Gasy Rakoto. Mahafaly ny Radio Madagasikara ny manolotra ho anao. Ry tanindrazanay malala ô! Asa soratr'i Lota Rafalimanana sy Jet Jaona Fanindronintsoa. Ireo mpilalao, Daniela, Niony. Falimanana, Zo Maminirina, Faly, Gaston. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Ry tanindrazanay malala ô! Ndrina! Ndrina a! Oay! Iza koa izany miantso ny anarako izany e? Sady tsy lavitra ange izy izany e! Ndrina ô! Ito re a! Ito anaty lobolobo ito e! Mitody miatsinanana kely dia mahita kirija be sy tsindahory ianao dia. Zay! Dia avia aty fa sao hisy hahita eo! Oh ry Lanto a! Fa maninona aty ianao e? Aza mihetsika eo ary fa andraso ao aho e! Ty fahasahianao ry Lanto! Adinonao angaha fa tsy azo alehan'ny vehivavy ange aty amin'ny toeram-pitrandrahana aty e! Fantatro ka! Sendra nandalo avy naka anana fotsiny aho nahita anao teto amin'ity sisiny teto dia nanantonako. Ny namanao koa mbola variana maka aina. Miaramila moa dia matory daholo. Humm, ne ka ora afaka an'aina izao ka! Fa inona aloha ny anton-dianao e? Hainao ihany fa minitra vitsy ny isaina rehefa fakana aina ohatr'izao ka! Mba horoy aloha ahy e! Sa tsy mahafaly anao ny fahatongavako? Eo ary e! Humm, ka, ka eto amin'izay raha izay lazainao fa sao ka hisy hahatsikaritra eto ka ho loza ny hiseho a! Andray! Dia minitra vitsy monja toy izao ve lesy ny mba hihaonantsika dia efa maika ery elah! Tsika anie tsy mba misy fihaonana raha tsy isan-kerinandro e! Fa be asa be nga aloha elah io e! Enao ty koa! Ny asa fanandevozana ato angaha misy fetra hoe amin'ny firy na amin'ny firy e! Tsy misy fahavitana izany fa mitohy andro aman'alina. Ary efa fantatrao tsara ange izany e! Eh! Ty ianao izao dia efa hitako tena efa reraka dia reraka ery. Jerena ity hatsembohanao e! Aloha fafako mihitsy ka! Eo ary e! Zay! Dia ty amin'ny bamboa ty koa misy rano aloha sotroy a! Misaotra kely Lanto a! Arono a! Aiza ho aiza eto moa izany no misy an'i Dada e? Tsy eto izy fa any an-tampon-tendrombohitra any. Samy asa mantsy ny asa ampanaovina anay. Izy any amin'ny resaka fitrandrahana fa izahay aty amin'ny fitaterana tany mankany amin'ny renirano. Oay! Iny tany manatona iny ary ry mena lehibe an'ny miaramila. Loza fa tena hitany tsika. Hum! Orondrina, ahalalana avy aiza moa izany no ahafahan'lah miresaka na mampiresaka olona ao anatin'ny faritra fitrandrahana? Somokotra ery nareo sady mihevitra ny tenanareo tsisy hahita mihitsy angamba eh! Naman'lah rehetra zao miverina ny tao tany daholo fa elah ty lozan'lah mampiaraka fotsiny. Ka tsy izany fa. Aleo le titoizy ny asa! Haingana lah! Oka re fa hanao ahy e! Sao dia mba tsy rariny kosa re Mena a! Inona? Veloma ianao Ndrina dia mahereza fa tsy maintsy hisy valiny izao indray andro any a! Ary tsy ho zakan'ny mpanao ratsy mihitsy ny valin'izao a! Misaotra ry Lanto a! Zay fa ilaozako ianao aloha. Manina anefa raha teneninao fotsiny izy izao fa tsy japiana amin'ny karavasy ohatran'ireny e! Oadray! Fa mitady koa angaha kialakely ity? Tsy fantatrao angaha fa za no mifehy ny mpiasa sy ny miaramila ato? Ka zay mitady ho fetsifetsy na manadala dia tsy maintsy karavasiako! Anehoako an'izany dikako izany. Hum, ary tamin'ny fomba ahoana moa izany no nasainao miditry ny faritry ny kareraka? Sa tianao no hampanaovana asa terivozona ohatran'ireo lehilahy ireo? Mijery ny olon-tiaka ary ihany ity a! Sh! Efa sady andevozinareo ve izy no mbola avelanareo hangovitry ny hetaheta sy ny hanoanana ko! Tsy vanona tsy. Kay! Zaza mba ivaivana ry kala lanto a! An! Maty aho tarehako amin'ny tana-be an'ilay tsy matahotra izay atahorako ity. Fanina mihitsy aho marina. Izany ny tanana miaramila ry kala. Sady tsy be santimaka koa fa rehefa manome lagy dia tonga dia pehina avy hatrany. Tsy vanona ianao e. Zao kosa ary ianao mihevitry ny hampitovy ahy amin'ireo gasy kely mahantra velona ireo. Dia tandremo koa ny vava fa sao ahitan-doza a! Ary lasa amin'izay koa mandeha any fa sao hahita ny tsy fahita aty e! Lasa hoa! Oay retsy! Fa dia naninona ity tarehin-dry no mivoara-mena be ohatran'io a? Izao no vokatry ny habibian'ny sasany ry Neny a! Kay! Ary aza kasihana fa marary ka! Habibian'ny sasany ahoana e a? Fa iza no nampihatra ny toetram-bibiny tamin-dry a? Iza moa fa tsy ry mena miaramilam-bazaha iny e! Hum? Fa taiza anefa nareo no nifankahita? Sendra tazana niresaka izaho sy Ndrina niala lavitra ny carrière fiasany tamin'ny ora fakan'ny zareo mpiasa aina iny e! Dia izao no nanaovany ahy. Ndrina aza nokaravasiany mihitsy. Hum! Ka tsy hitako koa anie izay naka ny mesan-dry tany e! An! Efa hita ihany ny toetran-dreo miaramilam-bazaha ireo, indrindra moa fa ity remena remena lehibe mpitarika ity. Tena mba sahy loatra izy iny ka! Malagasy iray ra iray reny izao dia sady manandevo Malagasy mitovy aminy ihany. Ka zany ny vokatry ny fitiavam-bola sy ny fitiavam-boninahitra retsy a! Tsy maharitra ny mena miraviravin-dry mena sofina. Raha neny neny nahita ny fampijaliana an'ireo lehilahy be dia be ao an! Dia asa fotsiny angamba izay ho fihetsiky neny. Indrindra moa ka hoe mahita an'i dada! Mbola hanody azy ireo aloha izao fampijaliana sy fanaovana tsinontsinona amin'ny mpiray tanàna izao e! Hanody azy sy ny taranany ny alahelon'ireo tsy manan-tsiny na ho ela na ho haingana. Zany aloha eo ihany fa mba hitadiavo ravin-kazo na rano aho ataoko amin'ity tarehiko ity fa tena mivaivay be mihitsy anie ilay izy e! Ao fa rehefa mivoaka any aho dia tadiavako ndry e! Hay ve nareo ato daholo e? Dada, tonga soa ianao? Eh, avy aloha mihitsy aloha hipetraka dia mba arosoy sakafo kely raha misy aho fa tena reraka sady refona mihitsy aho io. Andraso fa misy vary amin'anana efa nataoko ho anao ao e. Hay. Ary inona indray no mba nahatonga anareo hody aloha androany ry dada? Raha ny marina aza ange dia mbola tsy tokony hirava kosa io fa izaho no nandositra e. Hum. Ah, ity ny sakafonao aloha an dia vary amin'anana sy trondro maina io. Hay, misaotra. Hum. Nandositra hoe ry dada? Eny hoa nandositra. Fa nanomboka oviana indray moa dada izany dia samy manao zavatra mahafaty toy izany ka? Hitanareo moa ilay misy ny trano Ramala mianakavy ao atsimo-tanàna? Hum. Hitako tokoa io fa nisy inona an? Dia inona aloha no idiran'izany tamin'izao hoe ianao nandositra izao e? Hita hoa. Ianao marina. Nobodoin'ny vazaha ange io tany itoeran-dry zareo fa hoe misy harena an-kibon'ny tany hono. Araka ny fijerena nataon'ny vazaha ireo tamin'ny fitaovana manokana momba an'izany, ha angaha tsy mampalahelo e! Na ahoantsy ery ny nahita azy mianakavy nandohalika sy nitalaho an-dranomaso za nandalo teo naka teo saingy tsy noraharahian'ireo vazaha akory. Hay variana tany zalahy mpiambina sasany. Moa le mpiambina teo aminay nilaozan-jala natory dia avy aho nandositra ko! Fa raha maraina vao mangiran-dratsy indray aho vao miverina any. Hay ka efa tonga hatramin'ny fibodoana tanin'olona koa! Loza ko! Ah! Tena mampalahelo loatra izao zava-miseho eto amin'ny tanintsika izao ka! Marina e! Tsy vitan'ny hoe mitrandraka ny harena eto ry laza vanin'isany sady mbola ny mponina eto koa no ampanaovany ny asa terivozona nazahoany an'izany fa mbola lasa koa mibodo fananan'olona! Dia ahoana tokoa moa izany raha misy mahatsikaritra hoe tsy any ianao io ry dada ka? Hum, inoako aloha fa tsy nisy nahita ny nandehanako e! Na nisy nahita aza tsy misy hiteny mihitsy eo! Le miaramila mpiambina koa nge domelina loatra e! Sady raha maraina vao mangiran-dratsy aho dia hanainga hiverina any. Izany eo ihany fa naninona io tarehin'i Lanto ohatran'ny mena be hafahafa io, naninona io? Humm, mety za le naka anana tany an-tsaha angamba io ry dada a! Dia ny varamena ny an'andro na lanin'ny biby dia tsy tsikaritro loatra raha tsy izao somary henoko mivaivay kely izao ko. Romaine! Romaine! Viens ici! Vite, vite! Haingana! Oui mon général. Efa milamina ve Ramala? Aza manahy ianao fa efa eo am-pandaminana an'izany mihitsy izay izao ka. Ah, misy problème nareo? Quel problème? Ka mbola midingizina tsy mety alo mihitsy zareo mianakavy tamin'ny anao lehilahy siniko. Dia ny farany nitambaran'ny manodidina teo izahay dia voatery niala maina ko. Quoi? Ah là là! Fa ialahy ve adala? Hein? Tsy mila sentiment! Force Ramala! Ataovy menace ho faty fa tonga dia sambory! Rehefa miseho milay hein! Ataovy menace ho faty na tonga dia sambory rehefa miseho milay. Oui mon général. Vorio miaramila marobe dia arodany trano Ramala tout de suite. Oui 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 ka efa zay mihitsy ne saika nataonay fa ny anao moa no tonga aloha ko. Ah bon! Aleo fa hamorona ekipa maromaro tsy manao garde ary zany dia ho entina any amin'ny carrière e. Voilà! Angana nareo fa vazaha mila tany maika eh! Eh, vato mila trandrahana alefa France. Tsy miamboho adidy mon général. Oui, alors andraso vetivety Romaine a. Romaine, za matoky anao. Anao tena malgache intelligent hein. Mankato baiko vazaha zay mahatonga za misy Confiance aminao ary nataoko assistant mints. Raha ny amin'izay indray aloha dia hadalan'ireo mpiray tanindrazana tamiko ireo hatramin'izay no tsy nitsandrahana azy ireo fa navela fotsiny teo io harena be io. Ka ankehitriny rehefa misy manga ve vao eo ry zareo no mody saro-piaro sy miaro avokoa? Sady tsy hoe fanandevozana akory anie no nataonareo fa misy tombontsoa iraisana ihany e! Toy ny lalana sy ireo fotodrafitrasa maro. Ny azy ireo koa ne hadalana mon général e! Fa tsy miketrika toa anay ko! Dia ataon'ny sasany boto. Ah! Très bien Romaine! Zay mahatonga za nifidy anao capitaine d'équipe armée reo hein! Zay e! Ataovinao baiko nomeko anao à l'instant et sans plus attendre hein! À vos ordres mon général! Nareo resy sisa no eto sa tsy te hody fa tamana amin'ny fanompoana? Hanody anao zao ry lalika lahy ty a! Marraine ty! Dia sahanao koa zany nikasi-tanana vehivavy ty a! Mbola tiako aza Ary tsy felaka intsony koa ny azonao fa daka mihitsy a! Anarany lahy mba miaramila dia vehivavy ve no anaparan'ny lahy hery? Ndana re ramatoa fa aza mamaly azy intsony e! Zay koa mety e! Miantsoa lehilahy bata eto aloha fa tena tsy maharina eto intsony aho fa marina tsy maharary be ahy ny lohaliko nodarohan'i Rimena teo. Eny ary e! Andraso aho hiantso tovolahy bata anao. Ary tsy maintsy miverina manao asa fanompoana rahampitso fa sao dia mihevitry ny lety belona indray fa dia efa miteny aho izay fa sokiriko any an-davatrano lany lah. Ary amin'izay fotoana izay dia ny fatin'ny lahy no iantsoan'ny vadin'ny lahy vatan-dehilahy. Oh Romaine! Vehivavy iza moa ilay hitako tamy carrière niaraka tamin'i Monsieur Ranaivo iny? Ah, izy ve e! Noro no anarany iny e! Ah bon! Fa mety aminao angaha izy iny mon général? Oui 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 oui, mety be amiko hein! Mahafinaritra mahita izy hein! Tombe amoureux vazaha hein! Humm! Midika ve izany hoe mila an-dRanoro ianao? Voilà! J'aime bien cette femme hein! Eto mankaty izy demain. Ka efa manambady anie izy iny mon général e! Ah bon? Ranaivo mihitsy ny vadiny ary dia niteraka vavy tokana ry zareo antsoina hoe Lanto izay ary io mbola mpitovo a! Sady manja fa manana olon-tiana fotsiny. Ah non! Zaho tsy mila anao miresaka mandat baikon'ny vazaha Hein? Mila miresaka madame Noro vazaha demain. Ho voaray mon général. Inona tsara hoe vazaha? Aa na omenao tomobile omby olona 200 sy vola 100 garaba aza sanatria kosa ny ity olona alika toetra ataonareo a! Calme anao madame, calme, calme, et je te répète encore que je t'aime madame très mignon. Ambay ianao ka! Tsy renao tsara angaha ny teniko teo e a! Aleoko manambady gasy mahantra fa be fitiavana sady tsy misy tambiny, toy izay hanambady mpanefoefo toa anao nefa azo tamin'ny tsy rariny. Ampian'ny toe-tsaina marivo tototra mora roazan'ny akoho. Attention, attention! Vazaha be fitiavana. Tsy maninona zany na manambady madame Noro na manana zanaka, pas de problème je m'en fous. Rehefa miaraka amiko anao dia ampy e. Ataoko sambatra anao Noro. Aa vazaha antitra maty eritreritra a! Tsy vitan'ny hoe mibodo fananan'olona itony fa mbola mibodo vadin'olona koa. Ary azafady andehanako fa tsy samy miandry any ankohonako e! Fa resaka adala mandany solitany fotsiny. Attends, attends, attends. Aza fampitazotazona kely a! Tsy hiaraka aminao izany aho. Jure, regarde bien. Gasy Rakoto. Miala eny. Tu vois? Volamena, cristal, vatosoa et diamant beaucoup beaucoup hein. Omeko anao raha manaiky za anao Noro hein. Volamena dia vatosoa dia diamondra dia maninona koa an? Za nga vao nahita? Ary ataoko ity zahay anie no nitrandraka andreo dia ny taninay no nazahoana andreo fa nareo no nangalatra e! Ah voilà! Nangalatra zahay fa nangalatra teo masonareo. Raha tsy tia ireo anao dia omeko vola hein! J'ai beaucoup d'argent à te donner, je te donne tout ce que tu veux hein! Harenako rehetra omeko anao no ekenao? Omeo dakan'ny alika rehefa tsy mipaosy e! Fa tsy azo avelively. Eh! Mila maheno valin-teninao zaho samedi eh. Dia izany akia ry Lanto no nampitsoina tany a! Mahamenatra ahy na dia ny mitantara azy fotsiny aza. Andray ry Neny. Efa nataony toy izany koa ianao? Tsy azoko. Fa nga efa niteny an'izany tamin-dry koa izy ka? An ka! Tsy izany fa izay vehivavy hitany ka tiany dia ataony ohatran'izany daholo hono ary tsy hamelany mihitsy raha tsy manaiky azy. Hitako eo narentirentin'ny teo anoloako ny volamena sy ny vatosoa ary ny volabeny fa an! Tsy nataoko nahazo ahy. Sady izy ne hono tsy mifidy na kely na lehibe e! Na za koa aza tsy afeniko fa matahotra aho isaky ny mandalondalo eny amin'io toby io na mahita an'iny vazaha be iny sy ireo mena fotsiny aza ko! Fa tsy vitsy koa anie hono ny manaiky rehefa mahita an'ilay vola be e! Nefa avy eo ariany ohatran'ny fako. Tena olona maty eritreritra! Olona tsy vanona ohatr'ireny no hanimba-tena? Na ny mahita an'iny fotsiny aza efa mampite-hidaroka vatan-kazo. He, ka ny vola ny fakam-panahy mahery vaika indrindra ko. Izay kely saina no jambany voalohany. Dia miteny an-dry aho izay ry Lanto a! Tsy hanaotao foana toy izany vao tambazan'ireny vola. Inona tsara hoe izany resakareo mianakavy izany e? Oay Dada! Hum. Tandremo kely ange dia efa miteny aho izay a! Tsy elaky mifampitakosokosona amin'ireny olona ireny nareo, indrindra fa ireo vazaha be tsy mivavaka ireo. Dada koa Fa za nga moa maninona fa neny no. Maninona? Izy sy neny no mifa. Manginy ndry ry Lanto a! Ary mitsangàna teo dia ampio ahy tsonga an'ireto ravimanga ireto ataontsika laoka ka. Lanto a! Tsy mangatsiaka ve ianao anatin'ity akanjo manify dia manify ity? Ny alina anie ka mamirifiry e! Ka rehefa miaraka aminao aho re dia mafana! Ka eo ara mitehena eto an-tratako e! Fa hono ary Lanto a! Tsy bedy ve ianao miaraka amiko amin'ity amin'izao maizina be izao e? Ka na bedy aza moa maninona e! Izany ve no ataoko hahasakana antsika tsy hihaona ary? Sady tsika anie tsy mba manam-potoana raha tsy toy izao e! Ianao rahateo lazainao fa mbola miafina foana hatramin'izao noho ireny tranga nisy ireny. Dia mba mahatsiaro ahy ve ianao hatrizay? Mazava ho azoko. Manahy mantsy fa soa efa lasan-dry zalahy mena sofina ko. Ireny toa sady ireny hono toa sady mamiratra no tsara fa tsy ohatran'ny Rina boton'dry zalahy ko. Andray kosa ry Ndrina. Dia heverinao ho toy ny vehivavy adala izany? Hum, za kosa angaha miteny an'izany e. Matoky anao sy ny fahendrenao aho ka. Za koa ange matoky anao e. Hay. Haiko fa ny fifampitokisana no tsangambato anankiray maharitra mampijoro ny fitiavana. Oay, ireny misy andiana miaramila manantona antsika. Andao haingana hiala eto fa tratra eto mihitsy isika e. Malaky ianao Ndrina a. Entiko. Ao ary raisiko ny tananao dia Etsy ifampitantana fa tsy misy misaraka izany eto e! Ndao e! izy mon général. Nentiko an-tanana eto anatrehanao mihitsy. Ok, oui. Mahazo mandeha ianao Romaine. Misaotra mon général. Bonjour madame Noro, comment vas-tu? Tsy te hiresaka ela aminao aho fa tsotra ny teniko e. Raha ny momba an'ilay resaka tsy misy dikany iny dia tsy miova ny teniko fa tsia avy hatrany ny valiny Andriamatoa Trefesimandidy ny afo ô! Mais pourquoi anao tsy te ho sambatra? Pff! Maka leo be ny miresaka aminareo vazaha reto fa toa tsy mahalala teny gasy ka! Marina e! Tsy manan-dresaka atao aminao intsony aho fa omeo lalana ry bainina! Tsy mahazo mandeha, tsy maintsy manaiky. Ambay! Aa! Avotsory ny tanako fa mampatahotra ahy ny mahita ny tananao fotsy boboka sady mitsiloboloboka rakotra volo aza ka! Rehefa tsy manaiky mora ianao dia ampiasaiko force. Tsy mahalala vazaha? Kay! Tsy azonao amin'izany Rainorobe e! Vonjeo! Mpanolana! Mangina vava! Mangina vava! Ferme ta bouche! Anao tsy misy mamonjy Noro juste pour moi non ah pour moi seul ka ahoana? Aleo aloha zany mitady hevitra fa tena tsy lasa ity ka. Andraso ity akaiky ity misy vazy. Inona ity? Ah mon Dieu! Ah là là! Ta gueule! Aleo amin'izay mitady lalana mitsirana haingana ka. Ahoana koa rehefa manana an'ity varavarana ity e? A! Zanahary ô! Aza avela irery ny mahantra toa anay faharoa. Tsy mahay mamoha varavarana Madame Noro fa vendrana hein! Azoko anao ary tsy avelako vatanao. Accepte moi, accepte moramora demande ka aminao fa tsy hampiasa force za. Tsy misy manaiky moramora izany eto fa aleo hanantona anaovako azy fa tsipahako avy hatrany io. Io fa efa nisokatra koa ilay hidim-baravarana. Raha vao tafavoaka eo aho dia hidiako avy any ivelany tena ry lemena be ity a. Ary aleo aloha herehako tampoka dia omeko ny tsipaka be ny tsy miala vola. Zany no tazo e! Iny ihany lasa. Ao any indray ny sakafo fa hitako tena reraka mafy ireny ianao izany e! Ah, misaotra e! Fa tena ohatran'ny tsy maty ato an-dohako aho ilay tranga hitako teo e! Mihoron-koditra aho sady miorina ny hodi-dohako mieritreritra azy. Otri, fa nisy inona ry dada? Henjana hoa fa nisy olona maromaro nasesin'ny tifiriny ireny tao amin'ny karera. Izany ka tena voan'ny moka a! Andray, fa naninona hono e, an? Ka angaha tsy loza e! Efa osa tsy mahavita asa intsony moa fa manamaro olona fotsiny dia izay no namonoana azy ireo. Raha ange ry reto izany niparitaka ireny carrière izany e! Tena hoe vita ho azy ny sorona. Loza anie izany rangahy ty e! Soa ihany aloha dada fa mbola matanjaka e! Oay! Andraso hoe e! Ohatran'ny misy miaramila maromaro tonga anie ireo ao an-tokotany ireo izany e! Aiza izany? Ha! Eny tokoa! Tsy azoko! Fa hanao inona aty ireo miaramila ireo e? Iza no naninona dia inona no ataony aty? Hody Ranaivo a! Aiza ny olona ato e? Re mihitsy izany mandondona izany. Andana voa kely eo ry Lanto a! Andraso ary e! Ahoana ny anareo izay? Ampandrosoa izay ry kiala kely a! Dia midira ry zalahy, ndao! Zalahy ry eo, fa haninona ato an-trano ato ireto miaramila be da be ireto e, an? Tranon'olona ko anaovana matso? Eny tokoa an! Fa inona no anton-dianareo e? Tonga izay ry ingahy Ranaivo a! Ilain'ny fanjakana ity tany itoeranareo ity ka tonga eto izay hanalanareo tsy misy hatak'andro. Hanalanay amin'ny taninay amin'ity alina efa maizina be hoy? Izay efa lazaiko izay e! Tsy misy andraso andraso fa voay ny tsisy ny arona na ny entanareo rehetra fa ho ravana hono mantsy ity trano ity. Dia tsy mba nisy nifampilazana akory farafaharatsiny fa dia atao didiko-fe lehibe fotsiny ohatran'izany izy ity. Miala tsiny fa baiko ny anay ka tsy maintsy tanterahana e! Ao Ranaivo a! Ranaivo, inona no ataontsika dia aiza ny aleha e? Eh eh, tsy Aiza ny misy tany miala aleha? izany eto, tsy misy miala izany eto ramatoa ty a! Dia sahanareo mantsy ny mampijaly ny Malagasy toa anareo a! Ela loatra izany e! Miaramila! Tonga dia atsipazany eo tokotany any daholo ny entany. Ny kty eo ange lisany na dia kapila iray fotsiny aza e! Tsy manana ato lisany na dia iraimbilanja aza. Ary inona no mampihazohazo an'i lisany fa tsy tanterahana ny baiko e? Sa mitady vody basy? Ireny akarana sy forongotsy ireny tonga dia atsipazo any an-tokotany any daholo. Malaky! Apetrao, apetrao hoa ny entako a! Apetrao! Fa za mihitsy izany no tediavin'i Laly mitsipozipozy ity a! Mbola tsy fay mantsy a! Ka rehefa tsy alina nareo dia indray trongisina hiato daholo e! Tsy vanona lahy e! Mpamadika tsy matahotra an'izay atahoran'ny manan-tsaina rehetra. Zany le ty no tsy atahoran'ny manan-tsaina toa an'lah! Ahoana? Maty aho soroko ny velesin'ilay kara lahy ty tamin'ny vodibatsiny. Mbola aiza nefa ny azon'lah e? Andao tsika Ranaivo a! Ranaivo, miangavy aho fa aza mamaly intsony re ianao e! Zany henon'lah zany? Lanto a! Aiza ndry teo e! Avia ndry fa hanamboatra ny entantsika fa Ary mivory matanjaka ny haingakaingana e! tanindrazantsika e! Haingana! Tena mampalahelo kosa izao mahazo anareo izao ry Lanto a! Dia aiza izany nareo no hipetraka? Mbola tsy fantatra ry Ndriana a! Aleoko aloha izay ny ranomasonao ity fa mbola eto ange aho e! Tsy hamela anareo irery aho fa aza matahotra satria efa noraisiko isan'ny fianakaviako ireo ray aman-dreninao. Ray aman-dreniko moa izany e! Andraso hiresaka amin'ireo ray aman-dreniko aho dia any aminay nareo no mipetraka aloha. Izany ve? Misaotra betsaka Ndriana a! Hum, tsy tokony hisaotra ahy akory ianao satria tsika anie ka mpiray monina e! Indrindra moa amin'ny maha olon-tiako anao. Vita aloha izay ny fanondrana fa aleo mody amin'izay ve fa hampilaofana rariva koa ireto anana ireto e! Ao aloha akariko ato an-dohako ity harona ity. Hop! Ah, zay. Eh! Re, iza koa izany miantso izany? Enao iny anie izany antsoiko izany e! Mijanona aloha! Hay ianao! Ahoana ny anao izay? Avy naka anana angaha ianao izany? Tsy te hiresaka aminao fa aza manelingelina ka! Ka hitan'ny vazaha ianao omaly raha izy avy any amin'ny carrière iny dia Nitsiry tao anatiny ny resaka aminao, ary izany no nandefasany baiko hitady anao sy hitondra anao eny aminy. Nomeny ahy ny mombamomba anao ary fantatro tao anatin'izany fa hay lanto tsara tarehy zanak'i Ranoro no nahatara azy sy tsiriritiny fatratra koa araka izany dia tsy izaho akory no mila anao fa ny vazaha e! Hum, hay ilay vozonga lahy iny! Hum, dia tadidio anefa fa noho ny tsy nanenken'ny reninao azy no nahatonga azy naniraka anay handroaka anareo tao amin'ny tranonareo sy handrava an'izany a! Mety tsy nolazain-dRanoro reninao angamba matoa tsy fantatrao. Ka raha izany dia afara izy fa tsy ho ela dia hijinja ny ataony e! Tody ve izany antsoinao izany sa karma? Ee, tsy mila be safary fa rehefa tsy hanaiky dia tonga dia bataiko. Ary ario any iny harona misy anana iny dia arao aho zao ankehitriny izao. Mipetraha! Eto ny resakao fa zay no andrasako dia misaotra napetraka fa tsy ilaiko ny sezanao. Euh, Lanto ve efa marié, efa manambady? Oui monsieur. Aiza ny alliance peratra anao manaporofo izany? Sa fomba malgache? Fomba gasy tsy mitapoka. Euh, fiançailles ou mariage? Izy roa ka. Fiançailles? Bien sûr que oui monsieur. Hum. Mahay parler français anao. Tiako be! Azoko atao ve ny mamantatra an'izany fanontanianao izany? Antony tsotra, za mila anao ataoko vady. Ny alika enjehina dia vehivavy hafa resahana fa tsy aty amiko no mitonatonana ka! Diso adiresy. Na fiancé na marié anao lanto tiako be. Mafatifaty, trop mignonne. Efa nampoiziko ka! Mba firy moa izany izao ny vehivavy efa nitenenanao an'izany? Dia firy tamin'ireny no nanaiky? Dia firy no nandà toa ahy? Dia firy koa ireo tsy manaiky fa nanaparanareo ny herinareo? Hatramin'ny zaza tsy manan-tsiny aza efa voafandrikareo sy alainareo an-keriny ny vatany mbola tsy matoy. Anao ve tsy te handeha andafy hein? Tsy te hipetraka France? Mariazintsika atao Paris. Avotsory ny tanako dia avelao aho handeha Andriamatoa ô! Ça suffit! Ha! Tiako ho fantatrao ry Lanto! Zaho naniraka miaramila handrava tranonareo. Efa fantatro ka! Mpanao kely tsy mba mamindro sady mpanararaom-pahefana tsy vany maty, indrindra reto miaramila gasy rava toe-tsaina voazanaka reto. Anao tsy maintsy manaiky za ataoko vady hein! Sinon ataoko mahita photo de Jacob anao sy la famille nao! Bon, tu peux sortir fa miverina anao samedi hein! Mazava eh! Fa loza inona ity lazain-dry ry Lanto a! Ha! Aza atao rendrainareo mihitsy izany a! Dia nanaiky azy ve ianao sa tsia? Inona? Tsy adalana matim-bola akory ka ity alika lahy ohatr'ireny na dia nandrahona ho faty aza izy e! Fa nandrahona ho faty ahoana ry Lanto a? Ka ho ataony mahita hono izaho sy ny fianakaviako raha tsy manaiky azy. Toy izany koa anie ny efa nataony tamiko ry reto e! Za aza vehivavy lehibe ity nadalainy tsy nanaiky dia ireny niarahana ity ireny no nanaovany anay. Maika fa i ndry io ve no handà azy? Tsy haiko intsony izay hahazo antsika mianakavy. Ka tian'i Neny hanaiky aho ve izany e? Sanatria avy kosa aloha ry izy mianaka a! Esory an-tsaina avy hatrany izany hevitra adaladala izany. Ka inona izany no ataoko e? Nomeny fe-potoana aho hatramin'ny sabotsy izao hamaliako ny fangatahany. Maninona moa raha mandositra isika e? Handositra aiza e? Hein? Nosy kely ange ity toerana misy antsika ity e! Voaara-maso daholo izay olona mivoaka sy miditra eto. Izay nge no antony tsy hivoahako miala lavitra eto e! Ireo vazaha sy miaramila ireo koa efa ary fomba sy fitaovana. Humm, izao e! Aleo ianao ry Lanto a, tsy mivoaboaka any ivelany any. Mino aho mantsy fa any aminao indray izao no sain'ity vazaha ity fa tsy miraharaha an'i Neny intsony izy raha vao nahita sy nahalala anao. Ka na tsy hivoaka ato aza aho dia tsy maintsy haniraka miaramilana izy haka aty e! Ary ny tsy laitrako, raha sanatria zareo tsy mahita ahy dia nareo havako indray no hifatraran'ny rihatra. Izaho koa nefa tsy afaka ny hiaro anao eto foana ohatran'izao ko! Na za aza mbola miafina hatramin'izao ary efa aza lambo mihitsy. Ka zay no mahatonga hibomobomoka be ohatran'izao. Marina mihitsy izany tenin-dRina izany an! Sa tian-dry no viravirain'iny vazaha anti-doza iny? Mankaleo be koa rangahy izany ka! Mankaleo be koa rangahy izany ka! Dia izao foana ve ny iainana eto amin'ity tanindrazantsika ity e? Rahoviana ihany vao mba hisy fahafahana? Ka zao indray ary no atao e! Ao an-dava-bary ao ambany ao aloha ianao dia ineny no mijerijery anao. Mety mamovoka sy mavesatra ny fofom-bary saingy aleo jerentsika izay tena hevitry ry zalahy ireo. Eny indray ary e! Lanto a! Reto ny sakafon-dry. Ie, misaotra fa voaraiko. Fa ho aiza nareo anio? Andeha hanao raharaha any an-tsaha zahay e! Rahariva vao mety ho tonga eo. Dia za irery izany ny ato? Ary hono hoa, efa nitady ahy teo ve ny miaramila? Ie, efa tonga nanontany an-dry teo Remena. Dia ahoana hoy nareo ka? Aa, valianay hoe tsy mbola nahita an-dry izahay hatry ny maraina fa na zahay aza mba mitady azy fatratra ko. Dia nino an'izany ve izy? Tsy namaly izy fa lasa fotsiny e! Mino aho fa tsy hiverina eo intsony ireny. Enga anie ry Neny. Zay aloha retsy fa andeha ah! Ndry irery anie no ato fa rahariva izay vao tafaverina e! Hein! Tandremo ry Lanto tsy hivoaboaka ato a! Matahotra aho ry Neny a! Tsy misy maninona eo e! Hidioko avy aty ivelany ny trano dia amin'izay ohatran'ny hoe tsy misy n'iza n'iza ato. Zay fa lasa e! Vohay ity varavarana ity fa miaramila. Oay, misy olona mandondona izany. Miaramila hono. Humm, aleo mifitsaka tsara ato ihany aloha ka. Misy olona ve sa tsia e? Humm, tena tsy misy n'iza n'iza ato mon général. Mihidy avy aty ivelany koa mantsy ny varavarana. Mais alors, forceo! Maison ty mila savaina. Zaho tsy maintsy mahita lanto maintenant. Voaray! Tsy handany fotoana intsony isika fa tonga dia tifiro avy hatrany rangahy ny hidin-trano a! Zay! Andriamanitro ô! Notifirin-dry zareo ny varavarana. Loza ity fa izay vao ho tratra ato aho. Matahotra aho izany. Dia inona re ny ataoko e? Andao hiditra amin'izay tsika mon général. Midira daholo ry zalahy! Tonga dia ataovy sava ao ny efitra rehetra. Nareo telolahy mankany ambony fa izay sy chef be misava ny ato ambany. Hum. Maimbo maimbo fofona malgache. Hum. Malgache vont être à la maison. Malodeur. Hum, aza miraharaha an'izany ianao mon général. Gasy kely mahantra daholo ny ato amin'ny tony ka tsy atao mahagaga izany. Ato koa anie ny olon-tian'ikala Lanto sy ny ray aman-drenin'ilay tovolahy e. Uhum. Oui, oui, oui. Savao tsara ambany fandriana. Andraso tokoa e. Tsy misy? Tsy misy n'iza n'iza ato ambany rihana ka. Efa tapitra nijerena daholo ireto efitra roa ireto fa hum tsy hita Lanto. Hum. Ino koa Bezava? Nanahoana ny tany ry Bezava? Tsy misy koa ny tany Deba. Sady tsy tany ambany izy izany no tsy tany ambony. Lany aiky isika fa mety nandositra tokoa angamba razazavavy ka. Nefa aza manahy ianao fa tsy lasa lavitra iny e. Tsy tafavoaka eto Anosimalala indray izany iny e. Hum. Romaine, elle est perdue, elle est disparue. Nous avons perdu du temps. Mivoaha daholo amin'izay lisa ny tao e. Zay kosa fa lasa ihany zareo. Tena efa tena marina ny aiko an. Ah, nefa andraso aloha an. Ohatran'ny misy varavarana midina mankany ambany anie itsy gorodona vita amin'ny fety itsy e. Andraso mihitsy aloha jereko. Fa toa misy feo kiraro miverina mankaty izany. Ray ô! Tonga dia sokafy la porte io Remena. Tapao gadana la porte là. Te hihevina sy kohaka be aho izany fa mahery be ilay fofombary. Atsia! Tiany ianao mon général. Loza fa tratra aho. Remeno ô, mba avotsoa re za zany re a, ty koa re mba hafa a. Fatory Lanto à l'instant même, ento an-dapa izy. Tsotra teniko aminao Lanto. Zaho tsy te hampijaly anao. Zaho mila anao atao vady. Fa rehefa tsy manaiky aho izany dia hotifirinareo. Maman anao alaina ampijaliana au devant eto. Après tifirina basy izy. Tsy matahotra an'Andriamanitra tampon'ny loha nareo. Sa valifatinao aminay mianakavy izao? Valifaty? Eh non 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 non. Mizara fitiavana ny vazaha fa tsy manao vengeance. Anao tsy te hipetraka palais comme paradis? Tsy hanaiky anao mandrakizay aho e. Ah, anao tsy hanaiky foana? Ah bon. Romaine, ento nord. Midira hono ianao madame Mamanjakely a! Haingana ianao e! Kay! Ary aza atositosika fa hitako ny lalana e! Oay! Lanto! Andre! Nandre ity hanaovan'ilay tsy vanona ireto anao! Mifatotra tongotra aman-tanana! Hay ianao koa efa nalain-dreo tany? La ferme! Mangina nareo! Ahoana Lanto? Accepter ou refuser, hein? Réponds-moi! J'attends vos réponses oui ou non, sinon tifiriko maman anao. Inona no mampihanahana anao fa valio hono izany fanontaniana izany e! Tsy mila anao ny zanako e! Tsy mila anao izy! Tsy avelako ho viravirainareo izany izy raha mbola eto aho! Ferme ta bouche madame Nour! Lanto ilaiko mamaly. Ma chérie, tu es là. Fa ianao ve tsy mahalala teny gasy ry le vazaha be ty a? Hay moa vazaha marina koa ianao. Non e! Non hozy nareo ny réponse ny question anao monsieur l'étranger. Akombony ny vava fa tsy mila ianao anie no mamaly e! Ataovy koa izay ataonareo fa tsy hanaiky ahy e! Tsia mandrakizay ny valin-teniko. C'est absurde. Romaine, tifiro Noro. Oui mon général. Miala tsiny ary kalanoro be a! Neny! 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 Mipitika. Nitodika lavitra izy voan'ilay bala sady niankarapoka tamin'ny tany. Andray, dia sahanareo tokoa ny namono ny reniko! Izao ny atao hoe baiko fa tsy fiangaviana e! Miaramila koa ny aty. Gawan! Tsy hanambady anao izany aho na ho taperinao koa aza ny aiko. Ah bon! Romaine! Eto aty Ranaivo. Vite! Voaray mon général. Io izy mon général. Oay, ny zanako. Fa ataonareo inona izy? Maty neny dada. An? Io mivalapatra amin'ny tany io izy efa mihosin-drano tifirindremena. Oay tokoa marina. Maty ny vadiko ry olona a. Sady zay rotiky ny balan'ilay tsy valahara io. Noro a. Noro. Indrisy fa namoy ny ainao ianao. Nandao anay ianao noho ny fitiavanao anay. Mbola ho avy aminareo ny sazin-janahary henjana dia henjana ary tsy ho zakanareo ny valin'izao. Ary mangina koa rangahy ty fa maka dilo sofina, rehefa maty dia maty. Manao ohatran'ny tsy lehilahy rangahy ny tenako. Sady angaha moa tsy hoe maty ho an'ny tanindrazana indray e! Raha mbola tsy manaiky izao Lanto zanakao ataoko vady, tsy maintsy vonoiko anao Ranaivo. Mazava? Sanatria! Na ho vonoinareo eto koa aza tsy havelako ho viravirain'ny lisany velively mihitsy ny zanako e! Ary raha mbola velona aho dia hifampitany eto tsika! Lanto, Un. Un choix roa omeko anao, soit anao manaiky vady vazaha, soit papa anao tifirina basy. Za vonoina dia avelao ny zanako tsy manan-tsiny e! Tais-toi! Vonoy izy Romaine, frappe-le! Baiko ny ahy ka miala tsiny aho Ranaivo a! Zany ity e! Dia mbola tiako ny zany koa! Zany koa mbola izy e! Tsy te hijery ny fahorianao aho Dada a! Tsy maninona fa. Sanatria avy ry Lanto. Fahavalontsika ange ireo e! Fahavalontsika satria mpamotika ny fananantsika sy mpamadika tanindrazana. Romain! Ajanony ny caravage. Oui mon général. Tifiro basy Ranaivo fa ela l'autre. Exécution! Aoka aloha! Ha! Hanaiky lanto sa comment? Ok aloha fa aza mbola. Hanaiky sa tsia fa ela be e! Apoakako ty a! Aa! Ny vava-basy rahateo efa manondro ny androny ko! Ahoana e? Manaiky aho. Hay! Noho ny fitiavako ny raiko no anton'izao. Bravo! Bravo! Vadiko anao depuis maintenant jusqu'à l'éternel. Tu veux m'épouser ma chérie Lanto? Hein? Bon! Tsy mahazo mody ianareo mianaka. Lanto vadiko. Ranaivo a, tsy manao travaux forcés fa mijanona palais ato. Romaine! Oui mon général. Mila garçon et équipage matanjaka dizaine environ am carrière a, anao cimetière noro fa alevina izy maintenant. On va l'enterrer. Lokoina blanche et tout et tout. Ambony cimetière ampiana croix misy nom an'i Noro avec grand titre hoe la femme merveilleuse. Juste une question Lanto, iza fiancé-nao? Réponds-moi! Réponds-moi! Ndrina mon général. Romaine, ampijalio ndrina. Ataovy ahitanareo izy zao a! Hein? Raha tsy hita ndrina efa ela handositra teto de anareo solomaty e! Mazava? Voaray mon général. Agna letia a! Miseho azo mafy sy matanjaka mantsy ialahy dia hoe tsy ho tratranay a! Mbay tany! Maty alamosiko! Marina tsy mivantitra mihitsy ireo tratran'ny karavasy. Tsy olako letia izany a! Firy herinandro ialahy izay nialokaloka fotsiny tany ivelany tany, nilamina tsy niasa saina. Zao indray ialahy vao mba mahazo karavasy ka be taraina eo. Andray marina. Tena tsy zakako mahita an'i Ndrina karavasian'i Remena. Efa mitaraina marary izy fa tsy henony akory. Tena nataondreo azalahy mitany izany izy io ary nampiasany fitaovana maro mba hahitana azy dia tratra ihany. Ireto miaramila koa moa tena maro be ko. Mba fantany ve izao fa nanaiky an'i Arthur aho noho ny fitiavako an'i Dada ka izay no antony nanaovan'ireo miaramila azy toy izao? Izany anefa dia tsy sitrapoko velively fa tokana ihany ny tanjoko, dia ny valifaty tamin'ny fahafatesan'ny reniko. Tsy avelako ho very maina ny ra nalatsak'ireo tsy vanona izay noheveriny ho toy ny fatin'alika. Ka tsy maintsy mahafaty anankiray lehiben'ireo alika toetra ireo aho, na io i Arthur, na Remena, na izy roa mihitsy e! Mahafinaritra ny mijery eto am-baravarankely e! Hum! Ty indray ilay anti-doza ty. Mitady hanararaotra indray izy io. Mila anao manaraka za anao Lanto a. Ho aiza? Pas de question, araho za. Ary aza sintonina mafy toy ireny ny tanako sy ny akanjoko fa rovitra sady za tsy handositra. Ka anao vadiko mila manaraka ze tiako retra retra. Azonao? Hum. Kay! Efa hoe aza roitina ny voloko aho fa marary! Andray! Jereo ange ny vatanao iray manontolo raha tsy mivoaramena sy mangana daholo e! Fa inona no tena zava-niseho Lanto a! An? Hainao tsara fa za tsy tia an'io vazaha io fa fitiavako anao tsy ho faty no antony nanekeko azy. Saingy raha vao nanaiky azy aho dia tsy manan-tsaina afa-tsy ny hanararaotra ahy no ataony isan'andro izao. Ary rehefa tsy manaiky aho dia izao ny anaovany ahy. Kanefa tsika efa tafiditra an-dapa ka tsy afa manao n'inon'inona intsony. Ndrina koa iny efa tratra notazanim-potsiny. Hatreto aloha mbola tsy nahazo ahy ilay vazaha iny e. Ary izaho koa tsy hanaiky hanaparany ny filan-dratsiny izany. Aleo tereny ihany fa ny vatako tsy ataoko sorona amin'ny olona ohatr'ireny e. Menatra Dada a! Menatra ny mitantara an'izany aminao aza. Tsy te hijanona ato aho Dada. Andao tsika handositra. Handositra hoy e? Eny moa. Sao adinonao fa feno miaramila ange manodidina antsika e. Aza matahotra nareo f'efa tonga aho e. Oay! Ndrina! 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 Mifona fa namadika anao izao fitiavanao. Hum, efa fantatro fa tsy sitraponao izao ka. Ianao rahateo koa haiko fa tsy ho tian'ny fahavalon'ny tanindrazantsika izany. Misaotra Ndrina. Etsy aloha ianao ho finiko e. Ary fa tamin'ny fomba ahoana ry se no nidiran'i se tato an-dapa miaraka amin'ireny fitafy miaramila anaovan'i se ireny e? Sy ity basy an-tanan'i se ity? Eny hoa. Ady mafy no natrehako vao tonga amin'izao aho e. Efa avy nifanandrina tamin'ireo miaramila mpiambina vitsivitsy mpiambina varavarana aho io, ka izay no nanaovako sarina miaramila ohatran'izao. Efa nitondra basy fanamiana koa aho reto anareo mianaka e! Miaraka amin'itony satroka sy kiraro fampiasan'ny zalahy itony. Oay an! Ny tanjoko ry izy mianaka dia ny hanavotra an'ireo namantsika any amin'ny kariera voagejan'ireo vahiny e! Mino aho fa efa ela ireo Malagasy toa antsika ireo no niandrandra fahafahana tanteraka. Aa! Ka hanaovy haingana ireto fanamiana ireto dia mbola tsy tonga eo ny vazaha sy ny ekipany e! Marina izany! Haingana Lanto a! Azafady kely ary aloha nareo io donako atsy ambadika itsy lambam-baravarana be itsy hisoloako an'ireto e! Nankaiza vadiko ta? Nankaiza Lanto? Romaine! Mon général. Ialahy tsy manao n'inon'inona fa mandreraka an, tsy maheka. Aiza Lanto sy Ranaivo an? Ka na za koa aza anie mitady azy mon général fa tsy hita mihitsy ry zareo e. Ny mpiandry varavarana sasany efa maty nisy namono. Mino aho fa misy olona niditra tato ary olona akaiky mihitsy ireo. Hum, par exemple? Za mino fa indrindra ny ao ambadik'izao mon général. Ah bon? Nahita lalana nitsoahana tao ilay kara iny dia nanao fomba rehetra hanavotana azy mianaka tato an-dapa tamin'ny fotoana tsy naha teo antsika. Inoako fa nalalaka ny action any teto satria. Nandritry ny fotoanantsika tany amin'ny carrière no nanaovany an'io asa ratsiny io. Ah bon. Voalohany miaramila maro hitady an-dRina. Ranaivo hoe Lanto. Pas de sentiment fa tifirina an-dRina e Ranaivo a! Lanto entina manaraka vazaha atao takalon'aina. Hum. Atao takalon'aina hono Lanto. Hum. Ohatra ny hitako eto. Avelao nareo ahy e! Avelao aho a! Efa tsy nanaiky anao aho vazaha dia tokony ho fantatrao fa tsy misy fitiavana anao na kely akory aza ato amiko a! Sa fahafinaretana ho anao ny mampijaly ny Malagasy? Aza mihetsika anao Lanto fa maranitra anie antsy atanako ity ka! Voadidy eo anao eh! Tsy maninona rehefa tsy tia za enao fa ataoko takalon'aina fotsiny. Gasy Otage! Rakoto. Amizay matahotra sy mangataka ny fahavelomanao Ndrina sy Ranaivo papanao ary Malagasy namanao ireo dia tsy maintsy manao arrangement vazaha. Matoa sahy nandà anao dia efa vonona ny hizaka an'izay mety ho tohiny e! Ary matoa koa izay sahy nandositra dia vonona ny ho faty. Vonona ny ho faty fa tsy vonona ny handresy. Mafy ianao Lanto hein! Bremen! Mon général. Fatory Lanto! Après ataovy miankina amin'ny hazo etsy tifiriko basy. Ndao ianao aty e! Miala! Eo! Eo ianao izany! Avelao aho za a! Avelao aho a! Izay fa efa vita fatotra izy mon général. Sokafy Efa nahaniko tamin'ilay vatan-kazo koa. Merci! Miala tsiny aminao zaho Lanto fa anao tsy maintsy vonoiko fa mandreraka. Be vava manadala vazaha. Un! Deux! Trois! Dada! Dada! Oay marina! Ingahy Ranaivo indray no nipoitra tampoka avy any dia voan'ilay bala. Hum! Monsieur Ranaivo nanao sacrifice! Hum! Bienvenue dans la mort letsy Ndrina! Hum! Haiko ka niafina nanao police voleur tao an! Tsy vanona lisany e! Za koa ity manana basy tena izy ohatran'ny an'lisany a! Ndrina a! Fa ao aloha ny fatorako ndrina dia avelao hamonjy an'i Dada. Henoko ny lalan'le vazaha mpamosavy lahy ty a! Allah ndray zao ry remena mpamaty ty a! Oay! Tena maty vazaha voatifitry ny basin'le ndrina marina. Zay iray lesy tsika drodroka eto a! Lehibe Allah aza maty ko maika zay lahy miaramila vatakatsaka io. Ndrina a! Tandremo fa miaramila be dia be retsy amin'ny ankavia sy ankavanantsika iretsy efa manambana basy sady mikendry hitifitra anao. Ndrina a! Oh Romaine! Marenina va anao? Non vazaha, mandinika ny teninao aho ka. Oay, marina izany ny eritreritro. Maty hono vazaha. Malaky anao sao tara a! Rehefa vita action. Tanàna rehetra dorana. Dorana hoe ny tanàna rehetra lehibe e? Teny vazaha tsy miverina deux fois. Mila may ny tanàna ty. Et après miala eto tsika miaraka amin'ny harena rehetra. Volamena, diamant, vatosoa cristal et tout et tout. Omenao baiko Refil mila mankaty mi-protège za miaraka amin'ny miaramila 20 mitondra fiara. Après enao miaraka za rehefa may tanàna. Voaray lehibe. Tsy afaka fiara eto fa mila antsika midina manao marche à pied dans la forêt ty. Ajanony eto voiture eto de mandeha haingana tsika. Nareo mila mi protège za foana. Eh! Oay zay lahy iny? De ho faty angamba mandositra hein? Tsy mahazo misaratsaraka hoy za. Le reste, nous sommes réunis. Ravil, tifiro izy. Feu! Oay marina, fa tsy ny tanàna ve io midona-tsetroka be tazana avy aty io e? Eny tokoa, tena izy io ka! Andray, dia izao sisa ny hiafaran'ity tanàna malalantsika ity? Indrisy ry taniko mahonena fa rehefa azon'ireo olon-doza ny harenao dia lasa izy ireo nandeha. Tsy vitan'izay fa nodorany ho kila forehitra izay sisa tsy tiany. Aha, ary antoa tohizana any ny hazakazaka fa ohatran'ny maheno feon'olona maro mirondrana angaha izany e! Izany ve tsy ireo mponina teto an-tanàna e! Misy izao any tsy misy atao afa-tsy mitomany sy miandry izay higadonany sisa. Misy indray efa voatifitry ny miaramila. Ah, zonga manao toa ry izy mianaka. Aleo andrasako eto izay feon'olona maro miha-manatona antsika izay fa nareo kosa manohy ny dia avy hatrany. Mino aho fa raha mponina eto izao dia tsy maintsy ho avotra izay avotro mandra-pahitanareo. Fa raha sanatria kosa ka miaramila na fahavalo dia tsy maintsy mahafaty aho. Haingana nareo fa sao hitatra ka ho tonga hatraty ny afo e! Tsia ry Ndriana a! Tsy misy misaratsaraka izany intsony fa na miara-maty na miara-velona. Lanto a! Tsy avelako ho very maina amin'izao ny ra latsaka teto amin'ny tanintsika fa tsy maintsy manao an'izay vitako aho hanavotako ny taranaka fara aman-dimby. Ary raha maty aho dia maty ho an'ny tanindrazako. Tsy vitanareo mianaka koa ny aty satria ady no atrehana e! Etsy, etsy ianao ho viniko dia mandehana fa mandeha be ny fotoana ravaka. Ndriana a! Mahita ny rariny ary e! Zay fa mahazo mandeha ianao fa zay kosa no mitia. Ireto miaramila kosa mitsimpona an'ireto fokonolona mitifitra azy. Ary nitsofina mihaino an'ireto feon-jaza sy feom-behivavy mitaraina. Fitambarana lavon'ny balan'ireo miaramila tsy mitsahatra ireo tsy vanona sady mandositra afo ny manesy mitifitra an'izay hitany. Manomboka eto dia amin'izay ny sainy anio e. Soa koa fa mahare toerana anisany ity. Kosa misy vatan-dehilahy sasany mitondra basy mampihorohoro ny tanàna ka dia ireny koa misy mampiasa ny fitifirana zava-maranitra. Io ry zalahy, aza amelana fa tifiro daholo izay manao fanamiana rehetra eo, n'iza izy na iza, ary aza nananatra na dia kely akory aza. Soa ihany aloha fa efa malaky ny fanamiana tety amiko. Oay marina, saika voa raha nisy kely. Maika be sy ity bala mipoitra be ity. Iny koa ny nelisany le matesa faingana ireto a! Zany e! Zany tatazo! Tena tsy lasa ity fa aleo mihitsy asiana fitsoahana ka. Tsa, tena mirongatra be izay tsy izy izany fokonolona izany marina mafy e. Iny zalahy nisy nandositra aza mialana a! Iny, iny! Firo amby lefona rehefa tsy azon'ny basy e! Fahafatesana ny tanjona fa eny le mpamadika tanindrazana iny ty andeha e! Iza koa nanaiky ho tratran'ny laisany eo e! Eh! Ireto misy manakana ahy fa aleo tonga dia rarafako ny basy avy hatrany. Hay ka mora maty dia iny any lasa fa zay fanarahan'ny lisany eo. Lanto a! Ahoana ry dada? Mandany anao fa tena tsy efako intsony. Avelao hiandry izay hiseho eto fa mandany anao. Ataovy hahatongavanao any amoron-drano sisin-tanintsika. Nefa mino aho fa ireo mponina sasany eto efa manao neny tsy ho zavatra hampijanona ny havoana. Ka raha sitrak'ilay avo ao ambony dia tsy maintsy hihaona foana tsika. Aa, tsia ry dada a! Ahoana ny fomba hamelako anao irery eto? Teo niaraka foana ka zao vao hoe hifandao ve? Ndry nazy iny efa tsy fidiny a! Ka tena tsy afa-mamindra intsony ny tongotro Lanto a! Andraso ary aloha e! An! Aika tena maratra masaka mihitsy izany tongotrao izany e! Maratra be io. Humm. Andraso aloha ka koravinetso atao aminy mba tsy hitaran'ny fery sy hanafaka fanaintainana ary. Na izany aza mila miaritra kely ianao amin'ny fanosorana azy fa mangirifiry ilay izy a! Amin'izay koa tsika maka aina dia avy eo indray manohy ny dia. Hakaina hoe dia hanohy ny dia. Remy. Aiza no hakaina dia hanohy ny dia ho aiza ihany koa e! Hatreto ny farany azonareo aleha ry Ranaivo sy ry Kala Lanto a! Rehefa ratsy dia aleo mihitsy ho ratsy hatramin'ny farany aho amin'ity tantara ity e! Tsy vanona ianao ry Remena a! Mangina ity hoa a! Tsy misy irariako an'izany intsony. Teny kely farany alohan'ny hitifirako anareo fa sao aho manko ho tratra eto ihany. Raha ny teniko farany no andrasanao dia izao, Manan-kasina andrana latsaka ho an'ny fitiavan-tanindrazana. Hitambesatra aminao ny alahelon'ny tsy manan-tsiny. Ary aza maika fa zao ianao no miadana fa tsy ho ela dia hitsipozipozy e! Tsy raharahako e! Ary ny anao Ranaivo? Lanto a! Tsy anjarantsika izany fa aleo ho an'ilay Mpahary fa izay manao ny marina tsy very mandeha. Ary na ho faty aza izay manao ny marina dia tsy hanan-tsiny eo anatrehan'Andriamanitra. Mirediredy le ty. Zanako. Dada. Avia eto ianao ny sakambiniko fa sao izao no ora farany hihaonantsika. Eny ary e, etsy ianao fihiniko. Haingankaingana mihitsy e. Lanto a, misaotra anao tamin'ny zavatra rehetra vitanao anaka. Indrindra ny nandavanao an'ilay vazaha mpanandevo antsika iny. Vita ny adidinao ary Inoako fa ho sambatra ny tanintsika na tsy ho fantatr'izay taranaka sisa aza ny zava-bitanao. Za koa torak'izany ry Dada. Misaotra fa zava-dehibe ho an'ny tanindrazantsika ny vitanao an. Inoako koa fa ho masina ny tanindrazantsika noho ireo ra latsaka noho ny fitiavantsika azy. Veloma fa zao tokoa ngamba ny segondra farany hifankahitantsika mianaka. Ela loatra fa zany tatazo e! Oay letie fa inona koa ity nolazainy? Tena lany bala ity nefa le fitoerana bala tsy misy intsony, ny tato anaty cartouche koa efa lany rahateo. Ka ahoana? Hifampitana amin'izay zany zao fa mitovy ny hery an! Tsy misy maha miaramila voaozona an'lah eto ity a! Ary tsy misy dikany itony galona be sy kintana amin'ny akanjon'lah itony fa hongoty any! Ny tena marina mantsy, tamin-dry nananavotra anay tao an-dapa dia nomeny an'ireny antsoina hoe basy ireny izay fa tsy hainay ny mampiasa azy aza fa hevitra hivoahana tao fotsiny no nanaovanay an'ireny fanamiana sy ny nilanjanay an'ireny basy ireny. Ka rehefa tafavoaka tao izay dia Narianay avy hatrany fa naleonay nandositra satria Ndriana ihany no mahay mampiasa an'ireny. Ela loatra izany ry dada fa aleo ity tonga dia darohako amin'ity hazo be ity ny tongotro ity a! Oay, maty an-tongotro. Tsy hamelako eto ity raha mbola afa-mamindra io tongotro sy io izany. Izany koa ity nitaka be a! Maty an-kiboko. Kay, tena mikobana mihitsy izy izany. Izany ry le aza vanona ity ny fangirifiriana ataonareo amin'ireo mpanomponareo ireo a! Oka re! Mbola vao santionany izany a! Oka marina e! Ary very kibay sy daka fa tsy karavasy na vodibasy ohatry ny anareo. Ankoatran'ny asa terivozona ataonareo moa izany. Oka e! Oka re fa io va e! Ao fa tsy hamadika tanindrazana intsony re ny fony e! Tsara e! Efa nahafaty olona maro be lah voay io fa! Dia gaga! Tara loatra lty a! Zany ity tatazo a! Eny amin'ny fihinanam-barin'ny lahy mihitsy no asiako. Maty vavako marina. Vaky ny vavako ireo olona. Kay. Ao ianao dada hamaranako azy a. Ao, asio. Aleo fa ho velesiko amin'ity kibay ity ny lamosin'ilay alika lahy ity hamonjeny ny efa razana rehetra. Sady eo koa io tsy hisy handevina dia aleo ny biby no hifandrirotra ny nofony eo. Lanto a! Andao handroso haingana fa i Arthur miaraka amin'ny miaramila roalahy ireny avy manatona ireny. Eny tokoa. Ary aleo atsipiko fotsiny any amin'io ity kibay ity dia andao tsika andeha haingana e! Ao ianao miteny amiko fa tsy afa-mamindra ny tongotrao nefa tsy voahosotra fanafody akory. Ao haingana dada! Andao ary e! Soa ianao fa tonga malaky chef fa Raha tsy izany dia efa matin'ny reny teto aho. Matin'iza? Ranaivo sy Lanto no nidaroka ahy teo e! Izay anie no nahatonga anao ho raparapa sy maratra toy izao e! Aleo leity ho faty ihany e! Vazaha tsy mila armée malemy ohatran'lah. Inona tsara hoe vazaha? Izany leity anie marina. Rehefa malemy dia avela ho faty izy. Ny akoho ny vola be sy volamena diamant tsy omeko olona. Tsy vanona ialahy ry le vazaha anti-doza ity. Hatramin'izay ve aho niaro an'lah dia zao sahan'lah no mamadika ahy? Za mpamadika? Contraire lazainao Romaine a! Ialahy mpamadika malgache mitovy amin'lah. Vendrana. Elah mitrandraka harena ho anay vazaha. Tsy vanona ary le vizongo lahy ty a. Mateza faingana any. Ary raha mbola eto aho dia tsy avelako ho tafavoaka eto ialahy e. Ary lisan'ireo lahy miaro azy ireo moa mihevitra fa tsy ivadihana io koa. Ela be! Ela be hein! Regardez-moi Romaine. Oay marina! Tena tsy nisalasala mihitsy ilay vazaha fa notifiriny tamin'ny basy koa ireo miaramila roa lahy niaraka taminy, sady amin'izay indroa avy. Tena tsy misangy ity fa aleo hitadiavan-kevitra haingana ka. Ahoana Romaine? Vazaha tsy matahotra mamono malgache hein? Je répète plusieurs fois que malgache matim-bola dia mamadika namana sy mamadika tanindrazana otrany Romaine. Donc, za tsy mila mpamadika fa tsy maintsy tifiriko basy. Hitanao Romaine armée miaraka amiko teo reny? 20 armée niaraka tamiko fa maty tifiriny malgache ta namanareo. Donc vazaha n'a pas de confiance le malgache hein? Et là, c'est pas la peine pour moi. Tena manondro aty amiko izany vava-basy izany marina. Aa aa oka re lehibe a! Ataovy izay nifanarahana fa ataoko daholo izay azoko atao momba anao e! Harena rehetra any vazaha dol, pas de sentiment et adieu! Exécution! Vita histoire raha tsy nao Romaine a! Mpiara-miasa mahafinaritra anao Je vous remercie et j'oublierai jamais. Fa za mila miala eto à l'instant fa vahoaka marobe efa plus proche. Tena reraka be tsy mahetsika intsony aho dada a. Hum, maka aina aloha fa aleo haka rano hosotroinao. Tena aleo aloha aho hitsotsotra eto ambonin'ny bozaka eto mihitsy fa tena marary daholo ny vatako iray manontolo. Mino koa aho fa efa nijanona ny afo matoa izahay tsy tonga ihany ny fokonolona. Ndriana koa mbola tsy niverina. Mety efa maty daholo koa ireo miaramila mpiara-miasa amin'i Arthur vazaha. Zay fa ilaozako ary aloha ianao e. Eny ary e. Tena marary ahy mafy io izany tongotro izany an. Tena zara raha vao mamindra sisa. Izahay mianaka koa efa nahavita lalana amina kilometatra maro vao tonga eto miandry ny vahoaka sy miandry an'i Ndriana. Oh! Monsieur Ranaivo, bienvenue zaho e faly mahita visage nao. Vazaha marina. Hay mbola velona tany ianao? Oui, et alors? Hein? Velona ary tsy maty. Namanao sy la famille nao efa maty. Malgache marobe efa notifirin'ireo miaramilako. I Romaine novonoiko. Satria vazaha tsy mi-partage reine. Dia aza manantena ny ho tafavoaka velona eto ry le vazaha be tsy mifory ty a! Quoi? Avereno kely vavanao Monsieur Ralef? Basy mahery vaika tanako ty eh! Anao tifiriko! T'es mort! Ny anao basy vava fa vazaha manana basy vrai! Donc adieu! Oay marina! Tena nitarapoka be nianjery dada ny vonoan'ilay le vazaha! Inona re ny ataoko e? Humm aleo aloha mifitsaka tsara tsy mihetsika eto fa tsy maintsy mankaty ny lalana io ka soa ho fatiny eo koa. Mora maty malgache, mitovy amin'ny moustique mamono zareo hein! Maty Ranaivo, à l'enfer ou paradis? Je sais pas hein! On va continuer le chemin. Dia mandeha miala île ty tout de suite. Waouh! Ma chérie lente, morte ou vivante? Kitikitihany sady avadibadiny amin'ny tongony ny vatako. Inona re no mety hiseho eto e? Aleo aloha mody tsy mihetsika mihitsy e. Ah! I passé. Veloma lanto fa vazaha tsy miaraka amin'ny maty an! Zaho manankarena tsy miraharaha anao. C'est pas la peine de tourner gasy. Lasa vazaha fa eo anao. Ah! Misaotra anao Andriamanitra fa lasa ihany ilay vazaha be iny. Ary aleo aloha dify dia ho ery amin'i Dada aho. Dada! Dada! Mavaloy moa zahay e! Dada oa! Aza ilaozanao afaka mboto rery! Dada! Tsy foko ianao fa mijanona re mora azo atao a! Neny ary iny efa lasa! Dada! Dada oa! Lanto! Oay! Io kay izy fa mbola miteny. Izao zanako a! Afaro ireo taranaka rehetra mba ho tia ny tanindrazana fa maro ireo olona manao sorona ny tenany ho an'ny tanindrazana mba hiadanan'ireo taranaka any aoriana. Asandrato ho avy ny tanintsika. Faly aho ankehitriny satria Maty ho an'ny tanindrazako noho ireo asa an-terivozona natao tamiko, na dia tsy nahavita niaro ireo namantsika tamin'izao ady izao aza. Ny teniko kely fotsiny dia fidifidio ihany ireo vahiny miditra eto amin'ny tanintsika fa misy izy ireny te hamotika sy handrava na handroba fotsiny ny tanintsika. Fa indrindra ireo mpanandevo ny Malagasy toa antsika. Aza adino koa fa misy ireo Malagasy mihitsy no miray tsikombakomba amin'izy ireny. Ilay antsoina hoe mpamadika tanindrazana toa an-dry Mena. Matoky anao aho zanako. Vehivavy ianao, saingy tanora ho avin'ny firenena ka nareo izay velona sisa dia aoka mba hampandroso ity tanindrazantsika ity fa tsy hamotika na nareo indray no hifamotika eto. Zay. Dada a! Aoka moa e! Dada a! Natsotra mahitsy tsara ny tongony roa dia ny tanany ankavia nataony teo amin'ny manandrify ny fony. Ny tanany ankavanana kosa nataony toy ireny hoe miaramila mitoraka salut ireny sady nirotsaka mora manaraka ny tavany ny vaingan-dranomasony. Inona ary no tiany hahatongavana? Dada a! Marina tsy mila ovako ny foko mahita azy efa reraka sy anana. Mbola mahavita mihira ny sainy ihany. Oay, Dada! Dada! Dada oa! Vonjeo re olona! Miditra be Dada! Dada oa! Dada! Mbay! Mbay lalan'ny vazaha! Tifiriko nareo manelikely lalako eh! Reto akaiky rivière reto malgache maro. Tsy maintsy tifirina fa manimba programme vazaha. Asesy bateau rafale mihitsy hein. Ah! Ah votre vazaha. Io rivière mampita ny île. Merci mon Dieu. Aiza misy canoë ou bague? Lakana malgache? Izaho tsy maintsy miampita rivière maintenant. Oh! Monsieur! Monsieur! Alefaso canot anao ty mandeha miampita rivière ty. Malaky fa tifiriko anao hein! Haingana fa vazaha mec an! Ha! Cochon! Matahotra vazaha anao monsieur? Mais zaho tafita rivière ty ilaiko an! Après anao tsy feriko basy eh! Mazava? Dada, dada moa e! Oay, tsy miteny intsony ny fon'ireo olona. Ah! Ah! Oa! Tsy mino aho! Dada! Mahery foko ny ady ho hatramin'ny fara-fofonainareo. Misaotra fa tsy ho adinoko sy izay mety ho taranako tokoa izao hitako izao. Mandria am-piadanana. Aok'izay loatra fa mba fa. Ao raiso ny tanako dia mitsangàna aty fa efa vita izay ny adidy masika e! Efa niady ady tsara ho an'ny tanindrazantsika izy. Ndrina a! Maty dada! Ofon'olona efa zatsy lamboto antitra iny ndrina izy a! Zao an! Aleo aloha izy zao dia andao aloha tsika hanenjika ny ady vazaha fa tsy ho lasa lavitra eto izany izy. Ny fokonolona koa reto efa avy manatona miaraka amin'ny lefona sy ny fitaovam-piadiana gasy reto ka. Andao e! Andao ary e! Mino aho fa raha farany lavitra iny dia mbola ao amoron-drano izay. Andao daholo re olona fa avy eo tsika mamory an'ireo havantsika lasana tamin'izao ady izao a! Andao ry zareo a! Oh monsieur! Alefaso haingana canoë anao ty fa marobe olona mankaty amin'ny rivière an! Malaky anao! Ha! Monsieur, manao danse baguet atsika an! Pourquoi ça monsieur? Hein? Est-ce qu'il y a tremblement de terre dans l'eau hein? Horohorontany amin'ny rivière aty? Mianjera zany monsieur hein? Pourquoi canoë anao ty mi-vibre hein? Hein? Malgache mpamadika! Va te faire foutre! Zay! Efa maty nianjera lasa anaty rano. Za ange tireur d'elite sady manana basy tsy lany balle. Tafiditra rano ny canoë ty eh! Inona ataoko? Za tsy mahay natation. Ah ah ah! Latsaka za! Tsy avelako vola be sy volamena, cristal ty fa entiko foana. Ah! Nankaiza le sac nisy diamant, volamena, vola be teo, latsaka anaty rano. Non, non, vazaha tsy manaiky very harena, tsy maintsy hitako harenako e. Ah! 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 Ah mon Dieu! Ka! Caïman! Crocodile beaucoup beaucoup! Za tsy hanaiky! Za tsy manaiky resy zany! Crocodile reto tsy maintsy resy! Mon héritage tsy maintsy hita! Ah! Ah! Zay manodidina an'zany crocodile reto an! Sady mampatahotra bosy zareo! Ireny misy manatona mankaty lava nify avec la bouche tirelire mpanao grand écart! Za sady la crocodile crocodile voay be au secours Matsa eh Matsa Misaotra Andriana. Mahery ianao ary tia ny tanintsika ka nanao ny fomba rehetra mba hanavotana an'ireo mpiara-belona aminao. Hum, tsy tokony hisaotra ahy akory ianao ka. Mitovy tsika izao. Eh! Dia maty tao anatin'ny ady tokoa mantsy ny raiko. Ny reny kosa moa tsy nahataty ny hafanana be navoakan'ny afo ka sempotra ary maty. Soa fa mbola nisy an'ireo azo noraisina sy nalevina tamin'izany. Humm. Aza matahotra ianao fa hifanohana sy hifanampy foana tsika e! Ary hiezaka hameno ireo banga rehetra anoloantsika. Izany tokoa. Azafady e! Ah, miala tsiny indrindra mandray fitenenana manoloana anareo rehetra. Indrindra moa ho anareo lehibe izay tokony hiteny fa tsy hitenenana. Saingy nomen'ny ray aman-dreny ahy tato moa ny fitenenana ka teny nomena tokoa izy ity ka mampitsaka. Dia tsy inona fa ny zava-nisy teto amin'ny nosy tanindrazantsika ity. Tsy hikabary akory na hoe handaha-teny fa izay nomena ahy ihany no atolotra ho anareo vory eto izao. Taona maromaro isika teto no voageja tsy mba nanana fahafahana izany, nanompo an'ireo vazaha ihany koa. Nefa dia ny harentsika no nataon'izy ireo tantely afa-drakotra foana hatramin'izay. Koa ankehitriny dia azontsika ny fahafahana ka aoka tsika hihavana sy hifanampy hatrany mba ho famerenana hatrany ilay sotoavina malagasy izay tsy ananan'ireo vahiny. Dia tsy inona moa izany fa ny firaisankina. Ka araka ny tapak'ireo olobe sy mpandrindra ity tanindrazantsika eto Anosy Malalandray ity dia toy izao e. Ny fatin'ireo mahery fo sy maty tamin'izao ady izao dia nosokajiana ho maty noho ny fitiavan-tanindrazana avokoa, ka ny toerana ery Antsahamasina no andevenana azy ireo, ary atao fasana martiora avy ka fefentsika io toerana io ary asiana tsangambato miaraka amin'ny soratra lehibe eo am-bavahady miditra ao manao hoe, Ry tanindrazanay malala ô! Ny lapan'ireo vazaha sy ny miaramilan'i Zetsimayo indray ampiasaintsika rehefa tonga ny asaramanitra na fety sy fahatsiarovana mahakasika ny tanindrazantsika na ny firenentsika. Ary mandra-panarintsika an'izao fahavoazana izao dia ao daholo izany tsika aloha no milafika sy matory mandra-pahavitantsika trano honenana indray. Ny trano trankely fiteran'ireo miaramila mpiambina tany amin'ny karera fahiny kosa no asitsian'ireo razana rehetra mandra-pahavitantsika ny fasana ho azy ireo. Ary tsy hiandry ela isika fa rahampitso ihany dia efa hatomboka ny asa. Asehontsika mihitsy fa izay mitambatra tokoa ny vato. Ireo miaramila sy mpamadika tanindrazana naman'ny vazaha maty novonoina na voatifitra kosa dia avarina any anaty renirano Nanosindrazana izay nahafaty an'i Arthur lehiben'izy ireo ho sakafon'ny voay. Ny anton'izany rehetra izany dia tsotra. Teto ireo namantsika malala ireo niteraka ka eto ihany koa no ilevenan'izy ireo. Misaotra azy ireo tsika satria ny ain'izy ireo no nafoiny ho antsika. Ny ràn'izy ireo no nandriaka eraky ny tanàna mba ho sorona ho an'ny tanintsika. Fa anatra kosa izao ho an'ireo mpamadika tanindrazana rehetra sy ireo mpiray tsikombakomba amin'ny fanoranana an'ireo harena miafin'ny tanindrazantsika. Itsika tapa-porohana sisa tsy may ireto no hijoro ho vavolombelona ho an'ireo taranaka fara aman-dimby fa masina sy manan-kasina ny aina ho an'ny tanindrazantsika ka Tsy hanao izay hampihemotra azy tsika fa fa hanao kosa izay hampandroso izany mandrakariva miaraka amin'ilay Zanahary Mpamorona. Ka tsy ny vahiny no hifehy antsika fa itsika no tompon-kevitra momba ny tanintsika. Azontsika ny fahaleovantena ankehitriny. Fahaleovantena ho fiandrianan'ny tanindrazantsika e! Andeha tsika mba hanokana iray minitra amin'ny fahanginana ho an'ireo mahery fo sy niady ho an'ny tanindrazantsika. Sady hanangana ihany koa ny tanantsika ankavanana ho fanaovantsika veloma sy ho fankasitrahantsika azy ireo e. Narahanao teto amin'ny Radio Madagasikara tamin'ity herinandro ity. Ry tanindrazanay malala ô! Asa soratr'i Lota Rafalimanana sy Jet Jaona Fanindronintsoa. Ireo mpilalao, Daniela, Niony. Falimanana, Zo Maminirina, Faly, Gaston. Mpandray feo. Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Ry tanindrazanay malala ô!